Hum? Ah, efa lasa? Ohatra e. Azafady tompoko. Mbola nijery bôtier. Dia miarahaba antsika mianakavy a, amin'izao harivariva izao faha 11 angamba izy izao e, faha 11 ny volana desambra. Dia manisa eo amin'ny 14 andro eo dia krismasy, krismasy vaovao fihinanana bonbon, krismasy malagasy hihinanana mofo gasy. Dia miarahaba antsika rehetra tsy maty fo aman'aina izay mbola afaka mifanena ohatr'izao ihany a. Amin'ity harivariva mena masoandro i Dadabe no mitanin'andro ny ankizy any an-tsaha manenjika fody latsaka androany kalena ny lohaliny. Ny lohaliny hoa tazio ratsiratsy saina io. Tsy niady rima le izy fa tsy maninona izany ka. Fa dia fifaliana foana ny miaraka aminareo a. Dia faly tokoa. Dia efa saika tonta ny alatsinainy fa namboarin'ny tomobile tsy nanjary mihitsy le tomobile dia tsy tonga mihitsy fa zao efa eto ka dia manao rattrapage a, dia zao ny zavatra mba tena mba teneniko anareo ô ry reto a, fantatrareo ve le tolotra telma nentin'ny ny telma? Telma nentin'ny telma, mba fantatrareo? Io dia azo anaovana zavatra be dia be io, amin'ity faran'ny herinandro ity indrindra indrindra mahazo data betsaka kokoa ianao a, io azo anaovanao Tiktok, henoina hira izay tena tianao, hifampiresahana amin'ny namana, handefasanao sary, indrindra indrindra azo anaovana WhatsApp ary indrindra indrindra afaka anaovana Facebook ary azahoana tombony kokoa. Dia ny Telma dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika. Dia tsy tazona anareo ela fa zao aloha ny adidy ity, adidy ity moa zany dia tsy miala aminay mihitsy ary dia adidinay manao an'ilay izy. Mbola marongatra farak'izay mirongatra ary tena zava-doza ny coronavirus. Betsaka ireo namana izay miantso an-tariby manambara manao hoe ahoana ilay tiana atao fa miakatra ny température dia mananona vakansy mankaroa. Manatona hoa dokotera. Ka feno ny any amin'ny hopitaly. Izay aloha izany ilay izy a. Fa mitandrema reto a. Mitandrema. Rehefa mbola tsy ao aminao aloha ilay izy. Mitandrema, manaova kasibosy foana. Ny antony tsy hanaovako aloha zao ko za ato anaty studio za rery ihany ny ato, tsisy n'iza n'iza. De manaova kasibosy a. De indrindra indrindra tompoko a, manasà tanana amin'ny savony. Fa rehefa tsisy ny savony a, zay ianao vao mampiasa an'ireny gel hydroalcoolique ireny na solution hydroalcoolique. De raha tena sitrakao a, fadio aloha ny mitangorongornement zao a, fady fadio aloha ireny fa tena tsy mamela mahazo anie io e, tena tsy mamela mahazo io, ary rehefa rehefa ohatra ka irintsika no tsy hihidy indray hisy ity confinement sy ny rehetrarehetra ity a, de zao no mba tena zao ny fanararaotana tsy hitangotangoronana. Sao dia rehefa avy eo ka ngoe ngoe hoe raha rava indray ny réveillon sy ny fiangonana krismasy, oui perte be ein! Fa dia aleo mitandrina, aleo mitandrina fa dia zany no ela tsy dia mampatahotra akory moa zany fa fiarovan-tena tsotsotra kely fotsiny mba anjaranay manao an'izany an! Indro ara ny sketch anakiroa izay nosafidianareo tamin'ity herinandro ity, ndao ary mahazoa fahafinaretana. Hay! Likeo, commenteo sy adoreo ny Tolake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Deux fois plus de data pour le même prix. Avec Telmanet One Day, maintenant tu as 300 mégas au lieu de 150 mégas avec Kenwool, toujours à 1000 arrière. Alors, à ce prix-là, couvre-toi de data. Tape le dièse 111 étoile 1 dièse. Vonjeo! Vonjeo! Ramose! Ramose! Aiza, aiza, Ramose! aiza? Ao misy lehilahy anankiray nanenjika ahy. Aiza zany e? Ao ambadika tonga dia tonga dia lehilahy lava be lava ranjanana be tonga dia nanenjika be tao aorianako tao. Tsisy an'izany eo. Zany koa raha vao hitako teo zany tonga dia aza aza izy eo ba tsindako lava ato. Zay mihitsy Ramose tonga dia mihitsy izy. Zany hoe zany He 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 he. Ny tongotrao teo kosa. Ka za maniry mihitsy mba hahavita zavatra ohatran'izany zany hoe mifanena amiko fa Fa manina tsy tonga dia ohatran'izany nanao voalohany? Ka izy avy be ohatran'ny raharaha be dia tsy tratrany izany dia tonga dakana. Zao teneniko anao anie tena tsy tapiko mihitsy no mihetraketraka amin'ny olona ny Ka zay mihitsy nahatonga ana, zay zay nahatonga ana teo niantso niantso vonjeo azonao. Ianao mihitsy niantsoantso mafy be. Za mihitsy niantso teo hoe vonjeo. Ah ka tsy tantiko, aiza ty izy zao tsy hitako ah. Tsao zao le izy, tsao le izy. Fa tsy avy be nareo ty. Ajanony ny ahy, mihetraketraka izany tonga dia amboariko ny ahy ah. Hum? Ianao le antso vonjeo mafy be. Za mihitsy le antso vonjeo. Ahoana mba fanontaniana? Ianao ve voan'ny totohondry? Tsy nahakasika azy za, za tonga dia mihazakazaka be ohatran'ireny le mpanao 100 mètres ireny le mahavita folo secondes ireny ah. Tsy voafelaka? Tsy voafelaka ny ahy. Tsy voatoraka? Tsy voatoraka ny ahy. Tsy raha zany tsy voa ianao zany. Tsy voa. Tsy voa ah, za nge tsy voa e. Tsy voa ianao? Ka hitanao zany e, ka le zany diso e. Vonjeo, tsy tokony vonjeo zany le izy. Azonao? Satria ianao tsy voany mihitsy a, de njeo zany le izy fa tsy vonjeo satria vonjeo. Ny vonjeo a misy hoe vo de njeo. Donc tsy voa mihitsy ianao zany e. Za tsy De tokony njeo ihany ny teneninao azonao? Njeo ihany ny teneninao, tsy mila tsisy voa zany ka. Inona no atahoranao zany ianao mandeha any amizay a? Azonao? Zay fotsiny ny teneniko aminao zay a. Andriamanitra iny, njeo, njeo, fa nga tena tsy hitsaka ty, njeo. Averina ao fa inona ary no atahoranao e? Io nge zavatra tsy maninona io. Ahoana? Tsisy. Inona ny blème e? Elah lesy roa volana tsy hita mihitsy. Eo ihany aho. Ao aho fa tsy mivoaka mihitsy aho zany. Zao zao vao manomboka mivoaboaka. Na ety ankalamanjana ohatr'izao ary iny boky iny. Eo! Eo! Fa ahoana e? Izy letsy izy nge mila fivoarana amin'ny fiainana azon'lah. Tsy maintsy mamakimaky boky. Sady zao letsy a. Tsika moa zany mpinamana sady mpiray tanàna eto tsy maintsy teneniko an'lah le izy. Azon'lah zany tsy maintsy teneniko an'lah hoe tena. Hoe. Dia andraso aloha fa tsy azoko le. Hum? Ao anatin'ny boky misy an'iny ka. Hoe miroso miroso hatrany miroso. Raha tsikaritra ela ange madama ange tsy ao e. Eh, ka hitako nareo nitondra le valise. Hum. Fa izy lasa any an-dafy izy. Hay, tsara kosa la mahafinaritra. Lasa any Pakistan. Ah. Hanao bizina. Ah, hitan'lah moa zay lesy le. Tsabo tena? Ah! Eny e, zay efa tsy nitsabo tena intsony am'le hoe tsy tsy maha zazakely. Hitan'lah moa zany zay zany tsy miteraka e. Tsy naha zazakely de. Hitan'lah moa le internet efa mandeha tsara iny ty ty. Zay ah, tonga de ataoko mazava am'lah le izy e. Le teo zany le hoe mampiasa internet ah de sisa dia. Hanangan-jaza lesy zay a! Ah tsara lesy zany Reveko kosa zany. De any Pakistan. Any Pakistan. Any Pakistan. Pakistan. Fa maninona tsy gasy? Any nge any Pakistan nge mora koa manao le taratasy e. Zay zany nanangom-bola nanangom-bola de efa ampy ny frais de lasa amizay izy. De inona zany ty boky ty? Boky fianarana ty hoa. Inona e? Teny teny inona? Fianarana teny pakistanais. Ay! Ary hitako niova hatramin'ny fitafy mihitsy an! Gaga tsy maintsy manaraka an'izay fa miomana zany amin'ilay izy azonao. Manambaly seotara, manambaly seotara. Zany zao ny teny naveriveriko androany. Manambaly seotara. Inona ny dikan'izany? Hiran'i Brianty zany, zany ve dia tsy azonao e, manambalia tsy ho tara e. Ay ve! Tianao koa tena. Eh, enao tsy maharaka mihitsy ianao. Amhamala hain'ny haloko ala tia haligna miatity. Inona zao ny dikan'ilay teo inona? Tsy fantatro. Fa tsy maintsy miomana aho mianatra an'ity teny pakistanais ity. Azonao? Ary za rehefa harivariva ireny an. Tsy maintsy mianatra an'le le fandihana pakistanais ireny. Tsy maintsy manao an'iny aho, azonao? Sao dia afa-baraka eo aho. Inona moa maha afa-baraka anao amin'izany? Tsy azoko. Elah ve misaina sa tsy misaina elah? Misaina sa tsy misaina? Misaina eh. Ah, hitan'lah zany. Zay hanangan-jaza. Ka le zaza angaha efa lehibe? Ah, zaza vao telo volana. Hay dina ny olana. Ohatra e, rehefa miteny eo iny zaza iny tsisy azonao izay teneniny. Rehefa lehibe izy, eo anao vao afa-baraka eo. Ino aloha pasteur? Mahambalia sita. Mahambalia. Teny pakistanais. Ah. Hay niova tamin'ny fitafinao mihitsy. Malamalitsaota. Malam. Ie, iny aloha izany no ny fizarana voalohany. Fa ny mahafinaritra dia maro be nareo izao no manaraka mivantana eto na amin'ny youtube na amin'ny facebook ny Torake. Dia mbola mandray namana foana izay raha ohatra ka mazoto nareo hiaraka aminay. Dia eto moa izany ny mandefa manao ohatr'izao ato a, ny ry Tantely Stéphanie a, dia ry Nestor Ramorasata, ma- inona moa? Amboaro tsara aloha ny réseau telma efa henony izany ka. De i Jeannot Randriamparany a, bonsoir a, bonsoir Jeannot a, bonsoir Nestor a, de i Tantely Stéphanie, miarahaba anareo rehetra rehetra zany a, de fifaliana foana miaraka aminareo a, maro dia maro nareo zao no manaraka mivantana eto zao na amin'ny facebook na amin'ny youtube de isaorana foana nareo, fa na de izany na tsy izany ara dia. Mbola miaraka amin'ny Telma foana tsika ay mivola mibaliaka de misy ny tolotra mahafinaritra miaraka amin'ny Telma de ny Mora Team. Inona indray ary zany Mora Team zany? Zany de tsotra kely zany a, mba hahamora ny fifandraisanao amin'ireo namanao a na ireo ohatry hoe, andraso aloha fa diso aho. Ein, mila miantso aloha, ay tsy diso indray aho ka, ahafahanao miantso a dia afaka mandefa sms koa ianao a, de mampiasa data de mifandray foana amin'ireo namana sy tapakao ao ianao a, amin'izao ankatoky ny fety izao, de ahoana ny ataonao raha mampiasa an'io Mora Team io ianao a, ho anao izay hampiasa azy de dièse 322 étoile 26 dièse, dièse a 322 étoile 26 dièse raha hampiasa an'io Mora Team io ianao a, tsotra kely io a. Nefa anie afaka miantso amin'ny sandany mora dia mora ianao. Dia tsy hitazona ela foana aloha tsika izany fa tonga dia mandeha amin'ilay faharoa indray ilay sketch anankiroa izay nosafidianareo. Mahazoa fahafinaretana indray miaraka aminay. Tsikitsiky. Ndao ary! Ah, dadabe. Ahoana dadabe? Ahoana? Ahoana zany komisara? Ahoana mafy? Mipetrano. Misala komisara? Ahoana? Anao mbola mahafinaritra mihitsy anao, mbola mihetsiketsika mihitsy anao dadabe a. Andeha hijery an'i Rafotsy ao amin'ny commissariat ao. Ay. Rafotsy tsisy ilana azy keo. Ah, aza atao an'izany izy fa mba nisy ny fakam-panahy e. Rafotsy ve ao a? Dia ianao ohatran'ny falifaly be ohatr'izao. Raha izany tsy dia azonao. Rabaina tsy maintsy mihetsiketsika ko. Azonao. Hay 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 hay. Hay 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 hay. Dadabe mbola mbola manao papy. Ray, roa, telo, efatra. Ianao anie ohatry ny adaladala dadabe. Petraha aloha. Ka mety hamena ny fanalefahana sazy bebe fa avoaka androany izy. Aa, navoaka sady. Za ve tsy manao risoriso? Ah, anka. Diso eh. Izay no efa nifampiresaka daholo zahay rehetra rehetra tao dia hoe ho avoaka androany izy fa mampalahelo efa ramatoa efa lehibe io. Ohatray, firy andro izay? Iray andro ka, omaly. Fa tokony hoe enin'andro le izy satria izy nangalatra amanga anaky enina. Nangalatra amanga enina dia enin'andro. Tokony enin'andro. Dia efa nandinika izay dia aleo avoaka izy androany fa. Aza mbola avoaka aloha ka. Ohatray dadabe fa tsy tokony ho tsy tokony ho faly ve ianao avoaka izy e. Ary za raha mbola hilaza aminao. Zay eh, ahoana moa izany? Eh, nangalatra inona ity izy? Manga enina izy hoa dia enin'andro izy izany no mba ho tazominao. Zay izany, aa, andraso aloha. Izy ihany koa anie nangalatra inona ity izy? Tamin'ny herinandro, nangalatra petit pois iray kapoaka, petit pois iray kapoaka, Iza? I Rafotsy. Aa. Petit pois iraika paoka zany. Ka henika zany ange tsisy nahita e. Ie zay nisy nahita zany za nahita an'izany. Petit pois iraika paoka zany. Dadabe. Enao zany hitory azy e? Aa ke e ny anona ary mbola tsy teneniko am'zany. De ino ty le voanjo ray harona be zay ko nangalariny. Dadabe. Aa! Azoko ny tianao atao a. Ahoana ny Le petit pois iray kapoaka zao misy eo amin'ny ray isainy reny mihitsy. 50 eo eo reny ny voniny eo. Dia ho tazomina 60 andro izy. Izay azonao le izy, azonao le izy, azonao le izy, azonao. Dia anao aiza? Dadabe zay. Ka efa mifandaraka hoe ho avoaka izy zany e, azonao. Ka io dia teneno ianao nangalatra ino ty izy petit pois. Ianao hoe nangalatra petit pois. Ka tsisy nitory anie e, Jejo, ka tsisy nitory. Ohatray foroniko nareo koa ohatry ny inona ity reto izy falifaly ery mivoaka avy any. Ka hitanao izy ko. Shh, teneno ahy nangalatra ery petit pois. Sarotra be zany dadabe, mitovy amin'ny mamako anie io e. Shh, tonga teneno teneno ny tony commissaire tony. Teneno izy hoe nangalatra petit pois iray kapoaka hoe dia miverina ary. Verina ary. Shh, oh andeha. Maty programa. Maneno. Eo aloha aminay antsinanana any dia tena fety be io. Tsy any atsimo. Zahay any atsimo fa ny fianakavian-dRabaina any avy any atsinanana. Ka zao ary lesy mba misy fanontaniana satria elah anie ny bandy kinga saina rehetra amin'ny bandy rehetra an-tanàna eto. Za aza mba dokadokafana ohatr'izany lesy e. Eh moa fa mba aza mba zay moa vao ny malagasy zay tsy mba mipetraka amin'ny toerana to tian'ny olona ametrahana azy hoe eto ny place nao dia efa eo anao zay. Ka zao no anontaniako an'lah hoe avy amin'ny inona moa ny niavian'ny lafarinina io? Ny hitanao ny lafarinina tsinona misy karazany maro e. Hoe raha ohatra aloha manao ramanonaka ianao zany hoe kobam-bary no anaovana azy. Misy le solovolo ireny koba-katsaka. Zavatra hafa no tiako ho fantatra hoe avy amin'ny inona ny lafarinina, io lafarinina io? Lafarinina anie koba ihany e. Fa ny lafarina vazaha no tiana tenenina? Zay. Reny zany blé no anaovana azy, varim-bazaha. Haha tsy zay! Izy nge fotsy. Lafarina fotsy na gel blé. Hay, blé ka, blé, varim-bazaha, blé fa tsy bleu, blé. Azonà, zay nanaovana ny lafarina. Ia. Zay no tian'lah ho fantatra? Zay no raha tiako ho fantatra dia avy eo koa rehefa avy eo amizay igny ohatra zao hoe ny mofo zao raha afangaro hanana. Inona no tokony ho mivoaka? Izany kosa ve lesy. Mofo anana lesy e, mofo anana. Zay, zay izy aloha dia efa tena ao anatin'ilay tegna izy zay. Ary raha ohatra ka mofo ndraika dia asiana mofo fangaro amin'ny lasary. Mofo lasary. Zay no soratana. Raha afangaro lam pate izy dia mofo pate. Zay. Ary hono ho'aho, ary raha ohatra ka mofo ndraika dia saonjo. Mofo saonjo? Humm. Zany kosa aloha tsy tao anatin'ny eritreritro. Inona inona no ankoatra mofo saonjo? Teo ndraiky aloha dia ohatran'ny tegna tsy nahavoa rangahy ty. Ary raha ohatra zany saucisse dia asiana mofo? Mofo saucisse ko inona? Hot dog ny anaran'izay rangahy fa nareo dia za ohatran'ny tena tsy nampoiziko mihitsy a. Eny e, eny e, eny e, ekeko ary iny e, raha mofo asiana saucisse hot dog izy rehefa tenenina a, fa ny mofo sy ny saonjo, mofo saonjo n'inon'inona ho tenen'lah, mofo saonjo, inona ankoatr'izay? Goûter. Sandwich, sandwich, sandwich. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoile 4 étoile 4 dièse. Zao a, raha sendra alina alina ohatra na amin'ny week-end ka tsy manana fahana ianao, tsy afaka mifampiresaka ianao, tsy afaka maninona ianao, ity indray misy hevitra kely, ny telma dia manao anao an'ilay hoe SOS offre, SOS offre dia ahafahanao na maka mividy data na mividy crédit dia ahafahanao mifampiresaka amin'ny namanao sy ny havanao, indrindra indrindra ka misy zavatra maika. Dia inona moa ny atao fa tsotra kely fotsiny e. Manao dièse a, manao dièse 111 ianao a, étoile un a, dia étoile trois a, dia étoile trois a, dia dièse. Dia misy toromarika ao a, arahanao ilay toromarika. Averiko, ampodianiko indray akia e. Dièse 111. Étoile un, étoile trois, étoile trois, dia farananao amin'ny diezy. Telma hoa mirary farany herinandro mahafinaritra ho anao foana. De maromaro indray nareo zao no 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 manao commentaire tsy kokoa atao ao zao i i Rija Randria na afaka manao manoratra ohatry ty nareo de vakiko eto foana mba mahafinaritra mba manao an'zany ato a, de aza mba taitaitra hono de samy manana ny heriny, ny heriny. Ny heriny e a! Mahafinaritra e! De i José Wells kosa de manao ale fimehezana ireny a, de ry kala bozy a mibaliaka be hoy zany endrikao zany misaotra e, misorisira mihitsy, de zay ary zay aty hozy izy a, aty Comore, zahay aty a Comore hozy izy de manaraka anareo milay e, mahafinaritra zany ry Nirina Georges izy mitsam zany a, any Comore. Dia be dia be nareo no any ampitan-dranomasina any no manaraka, isaorana anareo foana izany. Araka ny teniko teo, afaka ao amin'ny Facebook pejin'ny Torak'E nareo manaraka, indraindray koa nareo ao amin'ny pejin'ny Nirimage afaka manaraka, dia ao amin'ny YouTube-n'ny Nirimage nareo afaka manaraka ny Torak'E ohatran'izao rehefa alatsinainy sy sabotsy mivantana, fa isan'andro isan'andro kosa manomboka amin'ny 7 lahady ny tsisy, manomboka amin'ny 7 dia eo foana tsika. De mi-s'abonner va re a, de manao j'aime de miaraka tsika. De tsy hoe nataoko farany ity a, fa ho asehoko foana hoe ampiasao a tony, miampiasa mampiasà an'itony a, masaka foana ny filazako azy ity a, fa tena masiaka dia masiaka ny fitiavako anao, indray ny corona virus zao a, de zay no teneniko hoe manaova fiarovan-tena foana, manaova masque, aza mitangorona, de mielanelana iray metatra, io moa efa tsy tenenina intsony fa eny e rehefa mandeha eny an-tsena eny enao tsisy iray metatra zany ihany io, de fa miezaka fotsiny an mba manaraka an'ireny an, fa masiaka izy zao an, masiaka. Ny fomba fandrefesana azy moa rehefa any aminay eny Ampefiloha eny an, de ny fivezivezen'ny ambulance, ny filaharana an'ireny vitamine ireny an sy ireny antibiotique ireny ao amin'ny pharmacie an, de efa ahafantarana hoe tena misy rà donko any, de aleo mitandrina, mitandrina foana tompoko a, de mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho anareo zay a, de indrindra indrindra ahazo herinandro vaovao indray a, hiditra fanadinana indray ny ankizy zao a, misy efa nanao tamin'ity herinandro ity de misy amin'iny herinandro iny f'efa ho vacances indray de fanadinana izy zao a, de aza gidragidraina rangahy izy ohatranao a, aleo izy hanao fanadinana milamina, de mirary fanadinana mahafinaritra ho an'ny ankizy a. Dia Andriamanitra no hanampy anareo amin'ny zavatra rehetra. Veloma tompoko!